Ny zoma alina moa izany nandefan'ilay zanako message hoe marary izy an, dia marary ny tratrany an, dia marary ny valahany an, dia izy rehefa mitsangana dia fanina tsy mahatsangana izany an, ary tsy mahina tsy mahinan-kanina ihany koa. Dia niteny tamiko izy dia izay an, efa tsy haiko hoe amam-bolana maro angamba tsy mba mifampiresaka amin'ny appel izany, izaho tsy manana numéro zareo koa an. Rehefa mampiditra crédit an, iresahana dia tena tsy tsy mahazo mihitsy, tsy tafaresaka mihitsy fa message foana nandritra ny volana maromaro mihitsy izay. Nahagaga anie rehefa miteny aho hoe ampidiro crédit io ilay téléphone za mila hitondra am-bavan-janako, hitondra am-bavaka an-janako mantsy an'ny dadako izany. Dia efa nampidirina crédit dimanjato ilay téléphone dia niantsoana dia tonga dia nahazo dia avy eo dia tonga dia niresaka izay mianaka nentiko am-bavaka izy apetraho amin'ny tratranao aho ny tananao fa hitondra am-bavaka anao aho dia nivavaka teo dia tsapako hoe tena teo ny fanatrehan'ny Fanahy Masina dia tonga dia tsemboka be mihitsy ilay zanako izany teo amin'ilay vavaka nataoko teo hoe miasa ny Tompo izaho tsy mivavaka lava be an fa fohy ihany ny vavaka nataoko an dia Tapitra le izy dia rehefa resaka teo zay dia avy eo niresaka tamin'i dadako ary tena mahagaga anah dia crédit-na 500 zany tsy maharitra ela dia tapaka le izy fa ny nahagaga fa adiny roa no niresahanay aminà crédit-na 500 dia gaga mihitsy zahay sy zay rehetra rehetra samy gaga hoe tena hoe ny Tompo mihitsy zany te hiasa te hampiresaka anay moa sady mifampanino sy mifananatra ohatran'izany zahay mianakavy kely tao anatin'izay dia Voninahitra ho an'i Jesosy fa vita ilay resaka vita izany resaka menaka dia niresaka tamin'i dadako aho izy tsy mahinan-kanina ny dadako miteny hoe zanako ange tsy mahinan-kanina hozy izy fa io mora fantatra rehefa tena hoe marary an dia tsy mahinan-kanina dia vita ny resaka sy ny dadako dia tena hozy izy niteny hoe io fa mihinan-kanina ny zanakanao dia teny hoe voninahitra ho an'i Jesosy satria teny eo izy dia niasa tamin'ilay vavaka dia izaho moa mbola nampitondra am-bavaka ny rahavavy tato amin'ny groupe ny Alahady maraina tamin'ny fivoriam-bavaka antsika dia nitondra am-bavaka ny rahavavy tanatin'izay fivadikana izay dia vita ny fivoriam-bavaka tato dia niteny aho nanontany hoe manao ahoana izay ianao ao? Eh salama fa andeha fa andeha hanao andeha hifa hanao fanatanjahantena za io hozy izy nanontany ahy fa salama tsara dia hoe voninahitra ho an'i Jesosy sady faly be aho dia tena hoe tsara ny Tompontsika an! Tsara izy eo ihany koa an! Teo ihany koa ny hoe valim-bavaka izay nataonareo tamiko an! Hitantsika hoe any Dubaï za ko no tena hoe tsy dia manana fifandraisana tamintsika tato amin'ny Sastalk an! Teo ihany koa nisy fanahy izay ohatran'ny nitady hampialana aminareo izay fanahy izany nitady hampialana aminareo ato amin'ny Sastalk hoe mialà ohatran'izany. Efa niteny tamin'ny rahavavy mihitsy ary aho izany tamin'izay hoe hiala ao amin'ny Sastalk sy ny assistant za aloha e! Ohatran'ny hoe haka aina kely vao haingana izay zavatra izay. Dia dia voninahitra ho an'i Jesosy Kristy Tompo an! Izaho moa ohatran'ny hoe misy misy fanahy izay koa an! Rehefa miteny ary ohatra hoe manoratra aho izao dia dia zavatra tsy tokony tenenina no soratsoratako eo. Dia avy eo rehefa avy eo za ankony an, mijery an'ilay message za, misy rahavavy izay mihitsy ny rahavavy ato izy an, mahalala an'izay, tamina groupe iray dia ohatran'ny hoe misy fanahy izany dia miresaka nefa zavatra tsy possible mihitsy ilay zavatra teneniko nefa soratako. Dia avy eo aho nandinika an'io soratra noteneniko io, soratra nosoratako io dia toy hoe tena tsy normal marina ity Jesosy fa aiza koa nisy fanahin'Andriamanitra hanao an'ity. Dia tonga dia nandohalika aho dia nivavaka dia niteny aho Jesosy ô omeo anah ny fanahy fahendrena avy aminao an, esory amiko ilay fanahy mamitaka efa tany Liban izy io no mandrebireby anah tao amin'ny groupe ny whatsapp tao an, nangiavanao aho esory tanteraka amiko hoa zay, dia voninahitra ho an'i Jesosy fa niala-nalany tamiko izay fanahy izay an, dia tena tsapako aho hoe. Niasa tamiko Jesosy hanana azy izay zavatra rehetra angatahako aminy dia novaliny daholo izany rehefa mangataka dia valiny an dia tena hoe mankalaza sy manome voninahitra azy an dia ihany koa hoe tsy niala tato amin'ny groupe io satria rehefa avy nandefa vocal tamin'ilay rahavavy aho dia tonga saina hoe ino koa ary hoa ity zavatra ataoko ity firy taona izay koa izany an rehefa avy niheno ny vocal an'ilay rahavavy aho kony an Dia nahatonga saina anah ny valinteny nameny anah zany. Dia nipetraka aho dia naka saina, dia avy eo za ary ohatran'ny hoe nanenina indray niteny an'ilay izy fa ilay izy moa efa lasa. Dia voninahitra ho an'i Jesosy fa mbola tafiaraka aminareo ato aho zany fa ilay fanahy io no mandrebireby hoe mialà mialà. Dia voninahitra ho an'i Jesosy fa mbola tafiaraka ato tsika, mbola tafaray ato. Ary teo teo aho kny lasa kamokamo mivavaka miaraka amin'ny ankizy ato. Lasa kamokamo aho na dia hoe. mitondra ny anjarako ary ao amin'ny groupe-nay an, na ao amin'ny WhatsApp izany na izay ilay avy any Egypte iny aloha, fa tany Egypte kosa aloha izaho tena tsy nanam-potoana fa ilay avy any izaho ohatran'ny lasa nisy fanahy niditra indray dia kamokamo. Dia avy eo ohatran'ny hoe misy betsaka mifanazana hoe mila miara-mivavaka amin'ny rahavavy aho satria ohatran'ny resiresy tory izany koa aho na mivavaka ary dia resy tory miteny zavatra tsy fantatro eo aho dia indraindray ary anie aho mitafa fo tampoka eo amin'ilay fatoriana miteny zavatra tsy fantatro izany. Dia hatramin'izay tsy haiko vao andro firy izay no niarahako nivavaka nitambatra tato indray dia tsampako hoe feno hery be indray aho, miverina indray ilay hery tato anatiko an, ilay hetaheta te hivavaka foana an, dia ilay tena hoe feno an, ary mahatsapa fahatsapana tanteraka rehefa miara-mivavaka amin'ny aminareo rahavavy ato amin'ny groupe-n'ny Zaza Talk zany. Ia. Ia, dia eo ihany koa ny hoe nankany Egypta ary aho tena hoe nisy olana be tany, nisy ady ara-panahy tany an! Fa tsapako hoe ny tana-maherin'i Jesosy, tana-kavanan'i Jesosy, tena tsapako amin'ny fanahy izany hoe mihazona an'ahy ny tanan'i Jesosy e! Ary tena nazoniny aho, mbola notehiriziny aho mandraka androany, ary mbola angatahana aminy foana hoe mandra-piaviny any amin'ny rahon'ny lanitra mihitsy aho hotehiriziny fa tsy ho Tsy hiala na ho lavina ho varimbariana amin'ny fampianarana samihafa izany fa tena hoe hifantoka amin'i Jesosy irery ihany an, dia Jesosy irery hatrany an, ao amin'i Jesosy irery ihany no misy ny famonjena dia Izy irery ihany no hiasa tanteraka eo amin'ny fiainako an, fa za mantsy ny angamba mbola tsy amin'ilay tsy fahalalako soratra masina koa angamba dia mora voafitapitaka indraindray, indraindray koa ny Tompo angamba mety hoe mizaha toetra amiko hoe efa mahafantatra an'ilay soratra masina ve sa satria Fa mino aho fa izy mbola hampitombo fahalalana ihany koa mba hahafahana an'izay hoe mora voafitaka izay ary angatahana ihany koa ny fanahy mamantatra mba hahafantarana ny zavatra rehetra. Ia, voninahitra ho an'i Jesosy an! Fiadanana ho amintsika rehetra rehetra an! Dia dia mbola tsy notanterahiny dia mino aho fa amin'ny herintaona ohatr'izao indray dia mbola hijoro vavolombelona eto raha mbola samy velon'aina an! Dia mbola ho entina eto indray izay fa za mino ary tena mino fa ho ho valiany daholo izay nangatahana rehetra fa miandry fotoana ny zava-drehetra. Amen zany an! Dia efa any le hira any amin'ny rahavavy. Ho an'ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana sy ho an'ny Zanak'ondry anie ny saotra, ny haja sy ny voninahitra ary ny fanjakana mandrakizay. Amen. Niala tao Egypta ireo zanak'Israely marobe, ka nentin'Andriamanitra namakivaky ranomasimbe. Tsy tiany ho afa-baraka ny zanany, fa tiany aseho ny voninahiny. Porofony fa izy no tompo teny farany. Natsipy anaty lafaoro mirehitra fito eny Sadraka sy Mesaka, Abednego tsy navelan'i Wigel. Tsy tiany ho afa-baraka ny zanany, fa tiany aseho ny voninahiny, porofony fa izy no tompon'ny teny farany. Fa ny zanany sy ny asan'ny tanany dia aoka didiko ho izy voninahitra re ho anao ry ilay mipetraka eo amin'ny seza. Nahantona tamin'ny hazo fijaliana, nefa nitsangana Izy ka velona telo andro taty aoriana. Tsy tiany ho afa-baraka ny zanany, fa tiany aseho ny voninahiny, fa Izy no tompon'ny teny farany. Fa ny zanany sy asan'ny tanany.